Raha koa be lo anise tompona andraikitra voalohany atao amin'ny kooperativa Ivy Lanka mamokatra fitaovana famokarana momba ny fambolena sy fiompiana eto Tanifotsy ambatotra zaka zany aty amin'ny faritra Alaotra Mangory. Ny zava-nisy zany taloha dia nanana olana zay teo amin'ny fanatanterahana ny tetikasana io fa na dia nisy ara reo tetikasa reo zany a zay misy eo amin'ny telo amby telopolo eo isy eo ny karazany dia nanana olana zay tamin'ny resaka famokarana. Fa noho ny nisy an'ity le tetikasa fiariana aty zany a dia mba isany mba nanao dossier zay ary dia voaraisoma tsara moa zany ny dossier anay ka nahafahanay namokatra an'reto fitaovana isan-karazany reo santiona reo hitantsika reo zany a misy masinina hoety tanana, misy masinina mandeha moteur. Raha masinina mandeha moteur vitsivitsy ny tanterahina zany dia misy ny fanetsana dia misy ny fampidirana rano eny an-tanimbary a dia misy ny fandidiana vary a mandeha moteur daholo ireo a dia misy ny fivelesam-bary sy ny fikororoam-bary ary fitaterana sy ny fanodinana moa zany dia etsenena. Zay zany ny zava-nisy ka amin'izao fotoana zao zany zay a dia efa afaka mamokatra ara-dalàna tsara ka dia isaorana fitondram-panjakana dia tarihin'ny filoha zany a no nahazahoanay an'izao fitaovana zao fa dia afaka manitatra ny asa zay ataonay zay ary afaka manampy ihany koa ireo tantsaha zay mila an'izany. Mitanjana moa dia hoe ahoana ny ahafahana manatanta an'ilay fahavitantena ara-tsakafo eto Madagasikara satria ny fitaovam-pamokarana dia manamory ny asa eny an-tanimba eny an-tsaha zany a manafaingy an'azy ary koa mampidina amin'ny masokarena ary mampiakatra ihany koa ny vokatra. Eto a zany dia manentana antsika tanora indrindrandrindra zay manana tetikasa dia mba afaka manatona ny biraon'ny fiariana ao amin'ny chambre de commerce eo Antsahatanteraka Ambatondrazaka. Ao misy tompona andraikitra afaka anoro antsika momba ny famenoana ny dossier sy ny fikarakarana rehetrarehetra momba n'izany.